Mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy efatra aprily 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady dimy aprily 2026 amin'ny enina ora maraina. Tombanana ho mafy ny tsioka atsimo any amin'ny morontsiraka atsimo sy ny atsimo andrefan'ny Nosy. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra ny eo anelanelan'i Faux-Cap sy ny Morombe. Manomboka anio zoma telo aprily hatramin'ny rahampitso efatra aprily alina. Araka izany dia mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny hamafin'ny rivotra ny eo anelanelan'i Faux-Cap sy Morombe. Etsy andanin'izay dia hahery ihany koa ny ranomasina any amin'ny morontsiraka atsinanan'Nosy noho ny alin-drano avy atsimo atsinanana. Tombanana ho roa faingo dimy hatramin'ny telo metatra ny haavon'ny onja manomboka anio zoma telo aprily tolakandro ny eo anelanelan'i Taolagnaro sy Manakara. Ny sabotsy efatra aprily kosa ny eo anelanelan'i Manakara sy Fenoarivo Atsinanana. Ny fampitandremana miloko mavo amin'ny haavon'ny alin-drano ny eo Manakara hatrany Fenoarivo Atsinanana, miloko mena, Taolagnaro hatrany Manakara. Entana ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy hanorana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adinam-panonjana an'Onjabe ny ranomasina. Avo ny onjy iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra, hahatratra roa metatra any amin'ny tapany atsimo. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. An'Onjabe na hahery ny ranomasina. Avo ny onjy iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra any amin'ny tapany avaratra, hahatratra roa hatramin'ny telo metatra any any an-kafa. Mahanoratra ny Taolagnaro, andrahona mahalana, ho avy atsimo na atsimo atsinanana handrivotra ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hahery ny ranomasina. Avo ny onjy, roa hatramin'ny telo metatra, hahatratra telo faingo dimy metatra indraindray noho ny alon-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Avo ny onja, roa faingo dimy hatramin'ny telo metatra, isalon-drano avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefan'ny tanjo Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na hahery ny ranomasina. Avo ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny roa faingo dimy metatra, hahatratra telo metatra ny any amin'ny tapany atsimo, noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona kapoatra ary mitanjona vilan'andro, andrahoina mitsitokotoko, ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa manomboka ny alina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adinam-panonjana an'Onjabe ny ranomasina. Avo ny onjo, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra, hahatratra iray faingo dimy metatra ny any atsimon'i Morondava. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava. Hanorana tandrifin-drahona ny alina sy ny vao maraina. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hihelina ho avy atsinanana kosa ny vao maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho dona adinam-panonja ny ranomasina. Hahavon'ny onja, aotra faingo roa hatramin'ny aotra faingo valo metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona ny vao maraina, ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra, ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra.